Andro vitsivitsy sisa dia ho avy ilay hetsika FIM izay tanterahana eny Antanjombato eny. Tranoheva maro no hita ao anatin'izany hetsika izany araka ny fampahafantarana hatramin'izay, ary mbola misy hatrany ny fanentanana ho amin'ity hetsika ity. Araka ny hitantsika ato aorianako ato dia hiresaka mikasika ny Foire Internationale de Madagascar tsika na ny tsena iraisam-pirenena eto Madagasikara. Andiany faha-12 izy ity izay manomboka ny faha-18 ka hatramin'ny faha-21 ny volana mey 2017 ho avy izao. Ery amin'ny zone Forello Tanjombato ihany no misy anazy. Dia entanina isika tsirairay any an-tokantrano avy any mba ho tonga hitsidika an'izay Foire Internationale de Madagascar izay. Marihana etoana fa ny mpandraharaha eto Madagasikara dia efa miantsehatra amin'ny resaka tsena iraisam-pirenena fa tsy mianina fotsiny amin'ny resaka tsena anatiny izany. Izay indrindra ary nisongadina mandritra an'io hetsika faha-12 io dia manantena antsika rehetrarehetra ho tonga sy hitsidika an'izany.